Manantra ny araba indray tokolasy tompokavy amin'ity aliny sabotsy fa 20 ny volana aogositra ity faly manasanao ampanajana ihany koa ary anaraka hatramin'ny farany izao fotoana ny fampalalam-baovao eto amin'ny fahita lavitry ny Shima TV izao. Vao ansongadina tamin'ity androany ity ny teo amin'ny lafin'ny fitanterana satria dia niverina indray ny fitanterana sy ny famezivezena amin'ny lalam-pirenena faharoa iny mampitohy Antananarivo sy Toamasina indrindra amin'ireo fiara fitateram-bahoaka moa izany nanainga tamin'ity maraina ity tokoa matsy ireo fiara fitateran'olona ireo teny amin'ny figarotiara isan-karazany teny sy tamin'ny ankapobeny dia niezaka nanaja ireo fepetra ara-pahasalamana rehetra araka ny notakin'ny fitondram-panjakana ireo coopérative fitaterana ho fiarovana ireo mpandeha amin'ny valana aretina Covid-19 izay mbola misy moa eto amintsika maro ihany koa ireo mpandeha izay ny andro fatratra izao fiverenana izao nanao ny fanadihadiana ary Lovana Manantsoa. Vao maraina dia nanainga kelikely ireo fiara fitateram-bahoaka ny azo ny lalam-pirenena faharoa iny taorian'ny fanambaran'ny filoham-pirenena momba ny fiverenan'ny fitanterana amin'iny faritra Tsinanana iny. Saika nahitana zany fiangana zany avokoa ireo toby fiantsonana teto Andrenivohitra isan'izany tetsy amin'ny Ikotis sy etsy Ambodivona. Ny fanajana ny fepetra ara-pahasalamana rehetra io ny takalon'ny fahafahana miainga. Maro araka izany ireo fandaminana napetraka. Fandaminana voalohany aloha dia ny fanajana registre barrière izay napetraka ny fanjakana, fiarovana ny fepetra ara-pahasalamana, fiarovana ihany koa ny mpanjifa zany amin'izao fisian'ny coronavirus izao. Anisany fandaminana natao tamin'izany zany ny fanelanelana ny ora fandehanana isaky ny adiny iray misy départ mba hampihena zany ny isan'ny voyageur amin'ny vambonga amin'ny toerana anankiray. Eo ihany koa zany ny fandraisana ny température, fanomezana ny gel hydroalcoolique, fandraisana ihany koa ny mombamomba an'ireo mpandeha rehetra, fandraisana karapanondro, fandraisana mombamomba anazy rehetrarehetra. Eo ihany koa fanomezana anazy ireo fepetra sy ireo toromarika ara-pahasalamana izay tokony atao alohan'ny haingana any anaty fiara ary raha sendra misy zavatra mitranga eny an-dalana. Manaraka izany ny ministère de santé eo ihany koa manampy amin'y zareo amin'ny fanomezana ireo information izay ilaina. Ny fiangana moa mijanona hatramin'ny 12 satria tsika manana ny fanajana ihany koa couvre-feu dia mba natao zany mba hitsinjovana amin'ny mpanjifa mba ho tonga farafahakeliny izay adiny iray na adiny roa any amin'ny toerana izay tondavany amin'ny tamatavy mba ahafahanjareo mody ara-dalàna sy tratran'ny couvre-feu. Ny fiangana moa araka lazaiko teo hoe ny elanelana mba hampihena ny olona mivambongo. Fepetra manokana eny an-dalana izay efa namena ny chauffeur, efa namena nampitaina ho an'ny voyageur sy nampitaina ihany koa an'ireo manaraka rehetra tômôbila. Fepetra voalohany resahana tamin'izany dia hoe tsy salana mihitsy ny kasibosy. Fepetra faharoa ihany koa ny fanasana matetika amin'ny gel hydroalcoolique. Ny chauffeur moa dia efa nampitondraina gel hydroalcoolique mba ahafahan'ny mpanjifa ao anatin'ny tômôbila fiara mba mampiasa ihany koa gel hydroalcoolique raha sendra mivoaka eny atsefatsefan-dalana eny. Ho an'ny akamaroan'ny mpandeha dia efa ela ny andrasana izao fiangana makany Toamasina izao. Raha ho an'ity renim-pianakaviana iray ity izay mipetraka any Toamasina ohatra dia nitsoka 5 volana teto Antananarivo ny tenany. Zay zany dia ponina ny tamatavy tompoko. Ny antony nandehananay taty Antananarivo dia andeha andevona zanakanavavy le Ramseo tamin'ny mois de mars. Tanja sendra nyty fanapahany lalana dia 5 volana zany zay tavela taty. Tsy andronay izay voan'ny lalana satria any misy anay any Toamasina dia faly be zany zay mivola izy. Ho an'ireo mpitatitra kosa dia tsy misy ny kizarizary ary efa nasiana fikojakojana avokoa ny fiara rehetra izay 5 volana tsy netsika isoroana ny loza mety hitrangy ny an-dalana. Mekanika rehetrarehetra mihitsy zany nataonay teto. Betsaka aloha zao ny tena zavatra simba hoe batterie, injecteur amin'ny coince, ohatrohatr'izany. Zay ny tena tao anatin'ilay 5 volana tsy netsika. Zay ny problème mandriny. Nandritran'izay 5 volana zay, nanao foana zay teto. Ara-dalàna tsara zany ny tômôbilanay zany zao. Na dia 5 volana ny ato aza ny fitanterana makany amin'iny lalam-pirenena faharoa iny dia tsy niakatra ny saran-dalana.
fa vaovao nisongadina ihany koa isongadina ranomarina koa indrindra amin'iny herinandro ho avy iny dia ny fanatanterahana ireo fanadinana ara-panjakana izany ka anomboana izany ny fanadinana CEPE efa manomakomana fantatra na ireo mpianatra na ireo ray aman-dreny fa indrindra ihany koa ireo sekoly sy ny tanàna izay mandray izany toeram-panadinana izany mizotra araka ny tokony izy ary ny fanomanana raha hoan'ny eny amin'ny commune Ambohimangakely eny raha ity fanadinana CEPE ity no resahana misy ifampanadinana roa moa eny amin'izany toerana izany araka izao fanadidina izao. Andro vitsy mialohan'ny fanadinana CEPE mizotra araka ny tokony ho izy ny fanomanana eny anivondreo ivitoeram-panadinana raha hoan'ny commune Ambohimangakely manokana. Ny fandaminana tamin'ny fangalana ny convocation aloha zany dia ny chef d'établissement no nanatona ny centre d'examen ireo zany naka ny convocation ny mpianana tsirairay dia tsisy mpianatra tsy nandray convocation fa nahazo convocation daholo. Ivitoeram-panadinana misa roa no andray ireo mpiadina ho an'ny Ambohimangakely efa voalamina ny rehetra na eo amin'ny fandraisana ny mpiadina zany na ny eo amin'ny fitandrovana ny fahasalamana. Ny salle zany efa tsisy problème efa voarindra tsara ny importable efa ok daholo ny eo ihany koa ny fitaovana izay ampiasaina mandritra an'izay ny gel ny famindrahana fanafody sy ny sisa ny ao anatiny koa fanasana tanana efa eto ampelantananay daholo dia izahay fotsiny zany mandritra sy mandamina araka izay tokony ho izany mandritra ny fisotra ny fanadinana. Ireo mpiadina sisa izany no andrasana hiatrika ny fanadinana amin'ny talata voalohan'ny volana septambra zao. Ho fitsinjovana ireo mpianatra izay hiatrika ny fanadinana ireo ary mbola eny Ambohimangakely ihany no resahantsika dia hanatsara azy ireo ny ben'ny tanàna tompon'andraikitra eny an-toerana ka mitondra fanampiana. Ankoatr'izay ihany koa dia misy ny fanomezana entina miaro tena ho an'ireo ankizy ireo manoloana ny mbola fiparitahan'ny valanaretina Covid-19 eto amintsika. Tsy nitaza-potsiny andreo mpiadina nala fanadinana CEPE eo anivon'ny fiadidian'ny tanàna Ambohimangakely fa dia nitondra fanampiana ho azy ireo amin'izao fiatrehana fanadinana izao. Dia tongeto ny tenanay ato anatin'ny commune izay tarihako amin'ny mahaben'ny tanànana miaraka amin'ny président conseiller rehetrarehetra ny staffn'ny commune mpiara-miasa akaiky ao anatin'ny commune ny association SO tongeto zahay hitondra an'reto fanomezan'reto kely dia kely amin'reto fa ny fanirianay dia mba mitondra tsikelikely dia mihoana matetitetika itsika. Ankoatran'ny fitaovam-pianarana dia nisy ihany koa ny fanomezana kojakoja hiarovan-tena amin'ny valanaretina. Ny fanampiana entin'ny commune ho an'ilay mpanao fanadinana CPE zany dia eo le gel atao isaky ny salle de classe dia désinfection isaky ny salle de classe dia cache-bouche ho an'le jury le miandro mandritra ny examen dia ny mpianatra namena stylo bleu ray avy gomme crayon dia règle. Ny sitraka anazy dia tsisy hakanavaka mihitsy fa dia na ho an'ny mpianatra any amin'ny privé na amin'ny fanjakana dia mahazo daholo azy zany dikan'izay zany rehefa école mpiahato anatin'ny commune Ambohimangakely dia mahazo daholo. Tsy hijanona eo amin'ireo ankizy hanala fanadinana CEPE akory ny fanampiana fa mbola isan'ny fanampiana ho an'ireo mpanala BEPC sy baccalauréat. Ifindra eto an-drenivohitra isika mbola manodidina izay fanomanana ny fanadinana CEPE izay ho fantanterahana sy ho fanajana ireo fepetra ihany koa entina hiadina amin'io valanaretina io sy ho fanampiana ireo mpiadina hiatrika ny fanadinana CEPE ireo eny amin'ny boriboritany faharoa kosa indray dia tonga nanatitra fanampiana sy nanome fanampiana ho azy ireo ihany koa ny solombavam-bahoaka Halanto Rakotomanga fanadidina iarahana amin'ny Volaravoavo sy Tsiry Rakotoarson. Entina natotosana ny fanadinana CEPE ho anatin'ny fanajana ny fepetra ara-pahasalamana dia nanolotra fampitaovana ireo toeram-panadinana ary ho an'ny mpianatra misy 570 ao anatin'ny boriboritany fahaefatra ny député Lanto Rakotomanga omaly teny an'io PP Ambohipo no nanolorana zany. Tonga ny tenako sy ny mpiara-miasa nanolotra an'ilay ranom-panafody mamono tsimokaretina izay ho ataon'ny mpampianatra sy ny mpiara-miasa rehetra zany no manomboka rapitso mandraraka an'izay ho amin'ny salle de classe rehetrarehetra misy eto amin'ny boriboritany faharoa dia natolotra androany zany dia isaky ny centre d'examen
dia omena anireny gel désinfectant reny ny centre d'examen omena ihany koa ny jury dia ny mpianatra rehetrarehetra moa zany dia tsy maintsy manao an'izay ihany daholo amin'ilay geste barrière. Natolotra ho an'ny mpianatra tsirairay izay miisa eo amin'ny 1145 izy ny chef zap teo dia namena arona vavaorona daholo ihany koa ny mpianatra rehetrarehetra mba ho sarombava vaovao no ampiasainy zany amin'io andro ny fotoam-panadinana io. Dia nanolotra ihany koa moa zahay no ny analana ny fahasahiranany ny ray aman-dreny ny cahier vakroka dia nanolotra stylo, gomme sy fitaovana zany ilaina sy ampiasain'le mpianatra amin'io andro ny fanadinana io. Misy chocolat ihany koa moa zany mba hanampy anazy zany amin'izay fanadinana izay. Nambarana député Lantra Kotomanga fa mbola isan'ny fanampiana izay entina toy izao ho an'ny mpianatra amin'ny fanadinana BEPC. Raha izay no an'ireo mpianatra madinika dia efa hiatrika tsy ho ela ihany koa izany fanadinana izany ireo mpiadina ny BEPC sy ho an'ny baccalauréat. Fantatra fa hiverina an-kilasy manomboka ny alatsinainy ho avy izao ny ankamaroan'izy ireo efa miomana amin'izay ihany koa noho izany ireo sekoly andraisana ireny ankizy ireny. Taly sekoly iray ary no namitaniana sy mitondra fanazavana mikasika izay eo amin'ny micro ny Norbert Kotomalala. Ny ho an'ny BEPC sy bac zany nandritra izay fotoana izay dia nanao révision intensive zany hoe ny mpianatra zany naka sujet sy sujet type sy corrigé taty aminay foana nandritra izay fotoana izay dia tao aorian'ny alalana ny mendrabato ministra iny dia mba tonga indray zany ny ankizy lehibe manomboka amin'ny alatsinainy hianatra foana mandritra ny demi-journée mandrapatonga ny fanadinana. Dia ny programme ny sekoly rehetra moa zany misy efa betsaka ny vita dia fanenjehana izay programme tsy vita ary koa dia fitohizan'ilay révision intensive fitretena sujet type sy corrigé. Afatra omena ny mpiadina rehetra zany dia manao salama tsara, mihinana sakafo maro loko dia mba miezaka mandray an'ireny spiruline ireny ampatanjatanjaka dia tsy adinony mandray cahier na miverina ty ampianarana ianao na tsy miverina satria arafesina ny saintsika mpianatra raha tsy mianatra tsika. Zay ny vaovao mandridina ny fampianarana fa mbola malaza ihany koa nefa amin'izao fotoana izao na dia efa manomboka miverina miloany ary ny fiainana amin'ny ankapobeny ny valanaretina Covid-19 eto Madagasikara. Nisa telondray ary ireo olona lavon'ity aretina ity androany teto amintsika raha araka ny tatitra nataon'ny professeur Vololtina Anta-Marie Daniel mpitondra tenin'ny CCO tamin'ny atoandro teo. Voalaza ihany koa fa dia misy 550 ireo tranga vaovao ka tany amin'ny faritra Bongolava no nahitana tranga betsaka indrindra. 550 no isan'ireo tranga vaovao na fahana ny tiliana moa zany no tao anatin'ny fitiliana izay vita ireo olona 550 ireo fa rehefa avy eo isika miresaka momba ny fitiliana. 470 kosa no sitrana somatsara. Miampy anankiray ny forme grave ary nisy 3 no lavin'ny valanaretina Covid-19 teto Madagasikara tao anatin'izay 420 raha faran'izay dia tia mpiandohana sady haingo dia misolo tena antsika sy haingo manolotra izao fandarana izao mirary fiononana feno ho an'ireo fianakavian'izay olona 3 mianaka ireo izay ndosiny fahafatesana avy amin'ity valanaretina Covid-19 ity tompoko. Raha ireo ny tarehimarika vaovao zany nisan'ny tranga vaovao nisan'ireo sitrana vaovao kosa nisan'ireo forme grave dia andeha hojerentsika ny fitambaranisa satria omeny isan'andro eto koa zany tahaka ny mahazatra. Raha ny ampy 470 zany nisan'ny olona sitrana dia 3 sy 13753 amin'ireo olona 1,777 voatily nitondra ny tsimikaretina coronavirus zany no efa sitrana somatsara. Ny ampy 770 ireo olona mbola mitondra ny tsimikaretina ka aktifana en traitement isika 770 sy 700 zany izy ireo ankehitriny. Ny forme grave dia 770 ary 90 ny fitambaran'ireo olona izay laviny ity valanaretina Covid-19 ity teto Madagasikara.
ho fanakanana ny mety ho fianaky ny coronavirus sy ho fiarovana anao dia tsara mahafantatra ireo fihetsika tokony atao. Sasao matetika amin'ny rano savony ny tanana na mampiasa gel désinfectant. Tapenao misandry ny vava sy ny orona raha sendra mikohaka na mievina. Azo ao nelanelana iray metatra amin'ny olona mikohaka na mafana hoditra. Fa teo no misikotra orona, ny mikosika maso na mikasika vava amin'ny tanana. Fa teo ihany koa ny mandrewaka amin'ny tany. Raha mafana hoditra, mikohaka, sepotra dia ampandrenezo ny mpitsabo na ny tompom-pahasalamana akaiky anao indrindra. Antsoy mamempona 910 raha mila fanampanazavana. Madagasikara mandresy ny coronavirus. Mifandraika amin'izay dia mitoy ihany ny fizarana ireo fanampiana isan-karazany ka anisan'izany ny sosialim-bahoaka ny mponina teny amin'ny fokotanina ankady lalana sy ambonam-pamarina indray ary androany no nisitraka izay sosialim-bahoaka izay entina hiatrehana izao krizy ara-pahasalamana sy krizy ara-tsosialy izao. Raha hoan'ny eny amin'ny boriboritany faefatra izay moa dia ny 20 ny tokantrandro no ahazo izany araka izao fanadidina mbola iarahana amin'ny vola ravoafy sy tsira cotorson izao ihany. 20 ny tokantrano ao anatin'ny boriboritany faefatra no misitraka ny vatsitsiny sosialim-bahoaka hoy ny avy eo anivon'ny ministeran'ny rano taorian'ny fanadihadiana amin'ny tanterahan'izy ireo. Efa manomboka ny fizarana ny sosialim-bahoaka androany dia niponina ao amin'ny fokotany akady lalana sy ambanam-pamarina no nahazo vary, menaka, voamaina sy ronono miampy tambavy covid organique sy avy amin'ny fitondram-panjakana. Toy foana ny fizarana ao anatin'ny nampanantenan'ny filoham-pirenena moa ny Irene Rajoelina amin'ny fanampiana ao anatin'ilay vatsitsinjo dia mitoy eto amin'ny 4e arrondissement izay andraiketan'ny ministeran'ny rano fanadiovana sy fidiovana miaraka amin'ireo olom-boafidy sy olom-boatendry rehetra dia fokotany 40 no iarahana no andraiketana eto. Nisy ny recensement natao rehefa nandeha ny recensement dia nisy ny hoe iza daholo ilay misitraka dia nivoaka ny affichage dia fokotany anankiefatra zany zao no vita ary enjehana hatramin'ny herinandro ny avitany izay fokotany 40 izay eto amin'ny 4e arrondissement ny tanàna Antananarivo renivohitra ambanina-pamarinana sy akady lalana ny androany. Nanome tokony député ny boriboritany faefatra fa hitoy ny fizarana ny vatsitsinjo anjehan'ny faharoa ao anatin'ireo fokotany misy 70 ao anatin'ny boriboritany faefatra. Fa nitangorona teo anoloan'ny Braony district Navaradrano eny bypass eny kosa ny olona mipetraka any amin'ny commune Alasora iny izay nilaza fa mbola tsy nahazo fanampiana mihitsy na ny tosika fameno zany na ny vatsitsinjo ihany koa ka nisy indray ny fapetrano raisin'ny lehibe ny district ary miaraka amin'ny député Navaradrano. Efa nanomboka efa tamin'ny herinandro lasa teo ny fizarana ny sosialim-bahoaka izay nampanantenan'ny filohan'ny repoblika ho an'ny district Antananarivo Avaradrano. Raha ho an'ny commune Alasora manokana dia efa nisy teo amin'ny teo amin'ny 5,000 mahery teo no nozarana zany sosialim-bahoaka zany. Dia mbola misy foana ireo olona izay mitaraina fa tsy nahazo an'izany sosialim-bahoaka zany nefa mety ny soratra anarana izy ireo mety ihany koa mety ny antony maro samihafa dia tsy afaka nahazo ny fizarana tike tsy afaka ny soratra anarana ihany koa tamin'ny fotoana nanaovana an'izany. Tena fanapa-kevitra moa ny tena koa miaraka tamin'ny solombavam-bahoaka fa ho raisina aloha ireo olona izay mitaraina fa tsy nahazo ireo. Avy eo zay vao jerena hoe tokony tena isitraka n'izany tokoa very zareo ampifandraisina an'ireo izay efa nahazo tosika fameno ampifandraisina ihany koa an'ireo efa nahazo 10,000 araka nambaraka teo ka raha toka hita fa tena tokony isitraka n'izany tokoa dia ho jerena eo moa izay ahafahana manome an'zareo an'izany sosialim-bahoaka izany. Fa tamin'ny omaly zoma 20 aogositra dia nanao fitsidiana tany amin'ny faritra Vakinakaratra iny ny filoham-pirenena Andry Rajoelina tamin'izany fitsidiam-patra nataony izany indrindra ary no nentiny nijerena akaiky ireo foto-drafitr'asa sy ny fandrosoan'ny asa izay nampanantenainy ho an'ny vahoaka Antsirabe sy ny faritra Vakinakaratra amin'ny ankapobeny. Maro ireo foto-drafitr'asa tanterahany fitondram-panjakana ao Antsirabe izay nahazo birao vaovaony fibaikoam-paritra ny filaminam-bahoaka faritra Vakinakaratra izay ao Amazo Arivo Avaratra no misy azy. Voalohany eo amin'ny tantaran'ny polisy-pirenena ny fahazoana birao manara-penitra tao anatin'ny 20 taona nisy ny polisy-pirenena.
mirefy 400 metatra toradrony velaran-tany fodrafitrasa izay ahitana riana ray natsangany eo amin'ny velaran-tany mirefy 500 metatra toradroa zany 20 nisan'ireo birao ao anatin'ny foibe baikona vaovao akoatran'ny toerana fitantanana misa efatra mitokana ny lasin'ny vavy sy ny zaza tsy ampy-taona ahitana sampandraraha samihafa ihany koa ny birao vaovao miorina toy ny police économique judiciaire et mœurs affaires financières sy ny fitantanana ny mpiasa nytoyatrany ny asa fampandrosoana na niatrika ny krizy ara-pahasalamana azy Madagasikara hoy ny filoha mbola iampy marobe araka izany nitetika asa fampandrosoana ho an'ny faritra vakina karatra efa zavatra tokony natao tokony hoe mba farafatarany tokony tamin'ny oktobra zao zany vita fa tsy maninona fa tokony mba manezaky nareo dia mba anenjehana ny rentrée universitaire amin'ny décembre zany araka tenenareo tokony fitaina le izy dia mba ny rentrée universitaire manaraka ho avy zao dia tokony mba efa mianatrato satria olazaina ny tokony andraikitao amin'ny université efa afaka manao inscription sady izy zany zao efa mandeha ihany koa ny fananganana ny université manara-penitra ao Antsirabe eo ihany koa ny fananganana toeram-ponenana ho an'ny sarababem-bahoaka izay natao hipetrahan'ireo olona tsy manana trano sy mipetraka anaty trano hazo atsangana ihany koa ny toeram-ponenan'ny zokiolona tsy misy miahy miatrika ny fahanterany nampanantena ny anaovana ny fanamboarana ny ekara miara-masoandro ao Antsirabe ihany koa ny filoha taorian'ny fitokanana ny DRSP nijery fandrosoany ny asa fanamboarana ny lalana ao an-tampon-tanàna Antsirabe nivoaka amin'ny lalam-pirenena fahafito azo anambositra ihany koa ny filoha mampitaraina ny mponina ny fahasimban'ny lalana tampon-tanàna taorian'ny baikon'ny filoha nanomboka ndraiky 10 aogositra 2024 ny asa fanamboarana ny lalana mirefy 7 kilometatra izay ahitana ampahantara sy rarivato aritra 80 andro ny asa fanamboarana araka ny efa nampanantenan'ny filoha isitraka ny fampindramam-bola tsinjo fameno avokoa ireo mpiasa amin'ny sehatra tsy miakina ara-dalàna sy misoratra amin'ny knapsa miatrika ny fahasahiranana vokatry ny krizy ara-pahasalamana namaly ny fangatahany be ny tanàna ny commune ambony vohitra Antsirabe amin'ny fananganana toerana famonoana omby manara-penitra ny filoha natao androany tolakandro tao tsy vakitry ny kambo atsimon'ny star ny fametrahana vato vezoro ho an'ny mariky ny fanombohan'ny asa ho vita amin'ny volana meraka amin'ny 24 ny asa fanamboarana tamin'izay fandalovan'ny tany an-toerana izay ihany koa dia nanatrika ny lanonana ara-miaramila famoahana tamin'ny fomba ofisialy ny andian'ny mpianatra manamboninahitra ary teo anivon'ny akademia miaramila tany Antsirabe ny filoha-pirenena Andry Rajoelina nivoaka tamin'ny-pomba ofisialy ny andiana miaramila manamboninahitra ao amin'ny akademia miaramila Antsirabe ny andian'ny faraiky am-pefapolo izay nahavita fiofanana ho manamboninahitra nandritra ny 3 taona mitondra ny anarana hoe 50e anniversaire de l'académie militaire miisa 70 izy ireo eo ihany koa ny peloton interrare mandian'ny faraiky am-20 na iray sampiadina sous-officier nanao fiofanana nandritra ny 2 taona izy ireo manamboninahitra nitondra ny anarana andraina misy 70 izy ireo ary nivoaka androany koa ny andian'ny santatra avy amin'ny PSEOP na ny peloton spécial d'élèves officier pilote miisa 70 kosa izy ireo izay mpianatra mpanamory fiaramanidina sy angidimby andian'ny voalohany nivoaka atao amin'ny akademia miaramila nitsodrandreo andian'ny telo nivoaka ny filoha-pirenena nanamafy ny filoha fa fanolora-tena ho an'ny tanindrazana mitaky fivezatena ny fahavitan'ny fiofanana ho an'ny akademia miaramila nanolo tena ho an'ny firenena ianareo ho tandroka ary mivosona ary ampy akina ny fandriampahalemana eo anivon'ny fiarahamonina fa indrindra eo anivon'ny firenena safidy ary andraikitra lehibe sy masina izao fanolora-tena nataonareo izao kanefa tsy arovy hatrany fa mitaky fivezatena izany mitaky fahamatorana tanteraka mitaky herim-po fa indrindra mitaky fitiava-tanindrazana tompona andraikitra ambony maro sivily sy miaramila no nanatrika ny lanonana fandresena 24 atao amin'ny akmilina Antsirabe anisan'ny nanome voninahitra ny lanonana omaly ny ministry ny fiarova-pirenena ny général Rakotonirina Richard
fa eo amin'ny fiaramiasan'ny Madagasikara amin'ny any ivelany kosa indray ary eo mialohan'ny andozana ny Madagasikara dia tonga nanatanteraka fitsidiana fanaovam-beloma ny filohan'ny antenimiran-doholona Rivorakodivao teny amin'ny lapamaitso teny Anosy ny masoivon'ny Rosia mipetraka simonina eto Madagasikara fotoana nahafahan'ny andaniny sy ny ankilany moa izy ity nanao jery todika ny fiaramiasa teo amin'ny firenena rotonta. Voatendry isahana andraikitra hafa ka andao an'i Madagasikara ny masoivo rosianina Andriamatoa Stanislav Anvarovich Akhmedov. Melohan'ny andehanany nefa dia tonga nanatanteraka fitsidiana fanaovam-beloma ny filohan'ny antenimiran-doholona Rakotovarivo teto amin'ny lapamaitso Nanosy kely teo olo-manakajy ity. Fotoana nahafahana nanao jery todika ny zava-bita teo amin'ny firenena rotonta. Manamarika ireny fitotoana izy no teto nahitan'ireny toko hoe niainan'ireny niainantsika ndraiky ny fitotoana nahitany fiaran'ny transition izy dia nahitany nivoarintsika tamin'ny 2014 tamin'ny fifidianana dia nahitany fifidianana faharoa nahitan'izay fahasarotana teto izy ary anisan'ny firenena toko hoe anatin'izay fitadiavantsika ny rahantsika miasa azo politique d'ouverture anatsika ary ny zareo dia anisan'ny sarotiny indrindra amin'ny fiaraha-miasa amin'ny fifanajana amin'ny samy firenena betsaka araka mivorazanteo tsy hoe tsony ny coopération sy zavatra samihafa nataony zany na fanomezana na ny ataoko hoe ny fitondranan'ireo investisseur rosianina any amin'ny lafiny mine ny amin'ny lafiny samihafa ny accord de coopération ohatrany hoe any amin'ny laza teo ny accord coopération maritime de pêche plutôt fa tsy maritime dia tsy dia anisan'le enitsika amin'ny tabataba be izy ireo fa tena betsaka ny action ataony dia ohatrany ihany koa zany eo amin'ny lafiny fanampiana ara-marimila ny fitaovana sy ny falozana traikefa. Naneho ny fisaoran'ny antenimiran-doholona Andriamatoa Stanislav Anvarovich Akhmedov tamin'ny fiaraha-miasa tamin'ity androm-panjakana ity nandritra ny fitotoana ny asany teto Madagasikara ary nambarany ihany koa fa tena nahafa-po tokoa ny fiaraha-miasa tamin'ny firenena malagasy iray manontolo. Nirarisoan'ity diplomaty ity amin'ny andraikitra manaraka anendren'ny fireneny azy ny filohan'ny antenimiran-doholona. Hiditra amin'ireo vaovao isan-karazany kosa isika manomboka eto niaran'ny fanafiana omaly alina ny trano fonenan'ny tale jeneraly ny fikambanana fitrama tetsy 67 hectare fantatra fa vala no nanatanteraka izany fanafiana izay nifara tamin'ny faratra ny mpiamina iray fanazavana. Nisy nanafika omaly alina ny trano fonenan'ny tale jeneraly ny fitrama eto 67 hectare atsimo. Valolahy no nanao ny fanafiana ary mpiambina roa lahy ny voatsindrinanjo tamin'izany raha nitatitra voaray. Mitantara ny fisehon-javatra omaly alina i Dodo anisan'ireo mpiambina. Ny alina tamin'ny folofolo mahery teo misy andiana bandy tondra antsy fitaovam-piadiana ny antsady anay teo hoe nareo miambina eto nareo zany misy mafy be dia to dia namely izy dia le faralahanay le eto hoe tataka be amin'ny antsy didindreo amin'ny antsy zany vana zany ohatran'izay mihitsy ny tongavany zalahy teo satria izy votongavany dia to dia hoe antsady anay mihitsy dia nandangarangana antsy zay moa le baton sy le ana reny le baton reny niaro manay zany oetiny any arovana tena teo fa raha nisy kely tena nanaraka hatramin'ny aina mihitsy le izy teo. Le raha ny tena maro zany tsy voareperako hoe izy ny tena tafiny hoe avarisy zany na fa le hoe nareo misy miambina ny tanana eto hoe eto amin'ity vavaty zany nareo moa raha fahazahoko anazy araka an'le zavatra fanisy teo taoloha zany amin'le fanendahana siany eto dia zay efa hatramin'izay efa mandeha foana menace de mort sy ny sisa hoe isany masofokon'olona reo miseho aminay ohatra zao manakana ny asanay na mipanabanaka tomobile siany reny rehefa manao izy tena ohatr'izay dia mino aho fa anisan'ny namany reny mihitsy le bandy tamin'ny maly reny isaky anendaka mihitsy ry zalahy na nanao an'ity indro zao zay zao indro fa voalohany reo nanao menace fotsiny izy dia efa andresaka manodidina zay hoe amin'ny président fary zany hoe mila zao zay président mila fitaovana zao zany dia izy efa nanaiky zany amin'le zavatra misy zavatra miseho amin'ny fanohanana anay.
Système miaraka miasa aminay fa nametraka plainte zay zao hoe tena irovana tenanay amina masomasopoleto fa mahazana be mihitsy ny zavatra mahazo eto. Laza fa hijery akaiky ty raharaha ty raha fanomezatsoho Jean Irina tale généralny Vitrama. Maro mampalahelo raha ain'olona toy izao mivoakasika ary ametrahako mazava tsara fa tantandalantsika tsy anaiky an'izao vita mora amin'ny resaka lalàna ary hitady hatrany farany marina momba an'izao rehetra izao satria tena mampitomandry tsy zaka koa reo sécurité mariako fotsiny zany fa tamin'ny valo alina ny ara-pitrapitraka tamin'ireo zazalahy reo dia tao aorinany tamin'ny valo alina na dia nody dia zao le fara tamin'ny tsindroany zao ny sécurité anay zao zavatra zao dia ampitsainana ny tsirairay avy hoe rary ve arinona zavatra tiana tongava ny eto Madagasikara. Efa eny anivon'ny pôlisy pirenena ty raharaha ty andrasana izay valan'ny fanady adina. Fa amin'ny ara sosialy kosa indray famatsiana rano izy ty tao anatin'ny vanim-potoanany fihiboana izay dia fantatra fa dia niakatra ny fandaniana rano nataona ireo tokantrano izay mampiasa ny pompy iombonana. Ho fitsinjovana izay indrindra ary dia nahena ny sandany rano alaina eny amin'ireny pompy ireny raha hoan'ny eto amin'ny efatra Antananarivo renivohitra. Ao anatin'izao amehana ara-pahasalamana izao dia anisany hetsika amin'ny tanteran'ny ministeran'ny rano miaraka amin'ireo mpiara-miombona antoka ny fanenana hatrany amin'ny 500 ny sandan'ny rano eny amin'ny pompy amin'ny eto Antananarivo renivohitra. Niakatra hatrany amin'ny 400 ny fandanian-drano ataon'ireo tokantrano mampiasa pompy iombonana tao aorian'ny fampidinana ny vidin-drano hoy ny ministra Rakotovelo Manantsovo ary. Ao anatin'ny resaka fepetra rehetrarehetra raisina amin'ny fanalefahana momba ny resaka fisitrahan'ny rehetra ahafahana hoe manao an'ilay hetsika na geste barrière dia nisy hetsika nataon'ny ministeran'ny rano miaraka amin'ny commune urbaine Antananarivo ny eto Antananarivo ny Moramanga ny Tomasina ary efa manomboka koa zao ny fikarakarana ny Mahajanga sy Tolaniaro ao anatin'izay dia mihena 500 isanjaton'ny saran'ny sandan'ny rano izay eny anivon'ny toerana Patsakana na Kioskao na Borna Fontaine ozy isitsika izay dia efa tanteraka rehefa hita rehefa nidina teny fotony ny tenanay dia tena miakatra 400 isanjatony mihoatran'ny fandaniany tokantrano isan'andro ny fandaniana momba ny rano vokatra izay fienany izay sandan'ny rano izay. Ankoatra n'Antananarivo dia anisan'ny misitraka ny fampidinana vidin-drano amin'ireo pompy iombonana ny tanàna ny Moramanga, Toamasina ary Mahajanga. Amin'ny fiainana ankapobeny izay ihany dia mbola tsy mahazatra ny malagasy loatra amin'ny ankapobeny ny mamonjy ireny toerana fiampitana manokana eny amin'ny arabe ho an'ny mpandeha tongotra moa io mazava ho azy. Ny ankamaroan'ny olona sendra ny mpanao gazetinay Norbert Rakotomalala nefa dia samy mahafantatra ny fisian'izy ireny avokoa fa izay saingy tsy mahazatra azy ireo fotsiny ny fampiasana izy ireny. Handeha antsika ary ny fanadihadiana natao teny an-dalambe teny. Na dia efa misy aza ny toerana voatokana natao hiampitana rehefa manapaka arabe dia minitsy dia halala zany sy ny mpandeha tongotra na efa raiky tapisaka ny tsy fahazarana manara-dalàna ka samy manao izay saim-patany rehefa eny an-dalambe eny. Ho an'ireo olona sendranay teny an-dalambe teny dia saika fantatra izy ireo ny fisian'ny fiampitana natokana ho an'ny mpandeha tongotra ireny fa ny tsy fahazarana mamonjy ireny mihitsy no olana ho azy ireo. Misy toerana natokana ho an'ny pepita sasany aloha manaja ihany fa ny sasany minitsy tsy mahalala fa izay tandrifin'ny sainany amin'ny ampitany fotsiny izy ny pepita. Eny le olo aloha efa zatra amin'izao fotoana zao manaja ny pepitana. Ianao zao efa zatra mamonjy amin'ireny ve sa hoe rehefa miampita dia amin'izay tianao ihany? Efa zatra le pepitana mihitsy alona. Amin'izao fiverenan'ny fifamoivoizana amin'ny lohan'izao ka mahabe ny fiara dia manentana sy mampianatra ireo mandeha tongotra hatrany ny mpitandro ny filaminana ny anatonan'izy ireo ny toerana tokony hampitana rehefa manapaka arabe.
mifandraiky amin'ny fanatanjahantena fa amin'ny fiainana ankapobeny ihany koa isan'ny mahasarika ny petit baolina kitra malagasy amin'izao fotoana izao ny mibaby ireny fanaminana ny maillot moa zany ho an'ireny mpilalao malaza any Europa sy any Amerika atsimo ireny ihany koa araka ny fanazavan'ireo mpivarotra dia izay club mahavita dingana ambony ihany no tena mahasarika ny mpividy amin'izao fotoana izao ankoatra izay moa dia ny fitaovana tsotra izay ho an'ny mpilalao no tena vidin'ny olona amin'izao fotoana izao ihany koa. Saika ireo maillot an'ireo mpilalao amin'ny club malaza any Europa trano no mahasarika amin'ny petit baolina kitra malagasy isan'izany maillot ny Real de Madrid sy ny FC Barcelone ditovolaty dia isan'ny safidy ny salotra ny maillot ny Sergio Ramos vodilaharany Real de Madrid. Sergio Ramos. Inona ny mahatonga anao hoe fita izay mpilalao izay? Satria tsara ny tena fomba filalaova. Miakina amin'izay lalao mandeha any Europa sy ireo club tsara toerana no tena mampandeha ny maillot hoy ireo mpivarotra raha ny maillot an'ny Bayern izay tompon-dakany Ligue des Champions farany teo ohatra dia ny fampitadiavana teny tsena. Le fotoana maillot indray zany rehefa ohatra hoe misy saison na Champions League, Liga ohatra zany dia zay ny olona vao tena hoe mankafy an'ny ekipa dia zay izy vao vidina maillot zany tsy miova na ohatra hoe misy finale na hoe phase na éliminatoire tsy miova vidina maillot fa vidina maillot dia tazomina amin'io koa matetika tsy ahitana aloha le tadiavin'olona fa ianao miezaka no mikaroka hoe aiza no misy le arrivage mihitsy zany no tsy dia misy hoe africaine fa européenne foana tena betsaka. Manomboka eo amin'ny 5,3 ny vidin'ny maillot ray tsy dia mahasarika amin'ny vidy maillot ireo mpilalao malaza afrikanina. Izay indray ary tompoko lasy tompoko vavy no azona tolotra tamin'ity androany ity isaorana ianao nahatra anjery hatramin'ny farany ary dia mbola manasanao ihany koa anaraka ny ireo fandarana eto amin'ny fahitalavitra ny MATV amin'izao farany herinandro izao mametraka ny veloma mandra-piona indray ary tompoko.